Mikasika ny resaka, tadidinareo le resaka cocaïne nampivarahontsana ny olona tany Anosy Belleville, nampivarahontsana ny tratra tany Anosy Belleville. De ny taonako ki efa niteneniko ao ambany ao a, efa niteneniko ao amin'ny ambany, efa niteneniko efa elaela ny taonako, efa antitra, efa ataon'olona hoe mamia ako, efa ataon'olona mamia, de efa hitandry hoe mamia ve zao. Bon, hitandry Drasa aloha. Hitanareo a, misy sary asehoko anareo ato. Hitanareo ty vehivavy ty a, Sapity ny anarany io. Sapity ny anarany a, mipetraka aty Toulouse izy a, lasa nanao vacances any Anosy Belleville any izy io a. De misy an'le hoe Katy a Burger, le Katy natratrarana an'le cocaïne tao Anosy Belleville. De misy an'le Melda a, complice miaraka aminazy. De tadidinareo a, kala Fanirikisoa nanao an'ity post an'ity tamin'izany io. De misy sariny zareo eo, ity le commandant a, le natratrarana le cocaïne. Reto anankitelo reto complice hafa mipetraka Jamanjary a, de reto telo anankitelo reto complice hafa, ray am'ireo le mipetraka aty Toulouse. Ty le Sapity a, ty amin'ny sisiny indrindra ty, de ty ampovoany ty le Melda a, de ty amin'ny farany ty le vady le Sapity, le Aladine. Reo complice daholo reo nanao cocaïne tao Madagasikara tamin'ireny fotoana reny nalaza be reny. De io de amin'izao fotoana izao hodinika la Fanirikisoa fanina fotsiny le izy a, nefa nanimba zanak'olona be de be de be de be mihitsiny. Ka eto aho de manao antso avo ho anazy, ry ministre de la Justice. Asehoko indrindray ny zavatra nytenen'ny Rita Tiry, ministre de la Justice soi disant tsy mahavita azy, tsy mafe ministère, tsisy raha hay a, première grade na sandratrandratra koa amin'ny sa fotsiny ndry ihany nanandratra ny tena ndry première grade tao a, tsy nandeha petite section ndry, tsy nandeha moyenne section ndry, tsy nandeha grande section ndry a, fa tonga de maternelle. De asehoko indrindray le izy, ahoany ty soratra ty zany eo ihany, aona ozy izy zany eo ihany, fa aiza ny ministra ny fitsarana milaza, aiza ministra ny fitsarana milaza hiady amin'ny kolikoly? Nahoana no ekenao alefa any Manjakandriana ny olona voarohirohy amina faty olona 35? Zao no kolikoly ao amin'ny fonja ao, dia odinao marenina. De averintsika any aminazy io teniny io a, mikasika ny impunité. Ny impunité dia ny namoahana ny reto gadra ireto a, voaky ny fonja reto, natao hoe association de malfaiteurs a, mpanao cocaïne tao Anosy Belleville. Zay nanaraka anahy tam'le bonheur loyauté voalohany de mahafantatra an'io zavatra io. De io natao hoe impunité, tsy gadra politique reo fa gadra malfaiteur reo a, manao trafiquant reo trafiquant na drogue reo. De apetrakitsika ankala bulldozer, miseho bulldozer zany fa raha mafy indrindra kala Fanirikisoa, de sambory io, sambory io, fa any io zao, any Anosy Belleville io vehivavy io Sapito io, ity izy ty, attends, io izy io, raha mafy ndry a de sambory io, fa any izy io izy io any izy io. Maninona io a no tsy samborina nefa ao anatin'ny impliqué ao anatin'le cocaïne zay postulé-avandry, zay nataondry a antso avy taty? Maninona ein io manao live tsara izy zao, manao la vie tout cassé izy zao, jerevy tsara aty izy velona amin'ny fanampiana, dia Madagasikara any izy a no manao ny ataony. Nomeko andry tsara mihitsy ny momba andreo a, dia any anaty liste any daholo momba andreo. Ndraso aloha ny fa ato anaty liste ato momba andreo. Ary eny isika. Satria reo daholo ny liste gadra navoaka reo rehetrarehetra reo. Nisy efa ho 90 mahery, ho 100 mahery reo a, tsy gadra politika fa navoakan'ilay Siteny iny. Tena aloha ry Siteny de efa miteny an-tena mihitsy aho zay fa tsy eo tena mody panipanina tay eo de manao an'izay tiana atao eo. Avereno i Katimburger haingana ry Siteny fa tena ny namany sasipany. Avereno i Katimburger zay ihany. On s'en fout hoe les personnes détenues couvraient Capsat Soanierana. On s'en fout. Reo tsy mila mivoaka rehefa olona manao trafic de drogue. Mila migadra, mila migadra au moins 10 ans d'emprisonnement ferme avec amende. Avereno haingakaingana. Le namboa razana ianao, le namboa tingy ianao, renao zeny. Le namboa razana ianao, le namboa tingy. Baka amin'ny dadanao, baka amin'ny mamanao, baka amin'ny fiainanao manontolo. Reninao zeny tsy haiko azovy ianao io, anarana anao io karaha anarana silamo, le namboa tingy ianao. Mazava? Asasa haiko baka anao. Asasa haiko feky. Tsao ambaranao fa tsy mahay asaza. Asasa haiko baka amin'ny tingy ny mamanao any ianao. Renao zeny? Ka midimiditra aminakato e. Mampisy lagine. Ok. Donc du coup, maninona moa zany io kalakely io a no tsy atao IST nefany a natao tena tato tsara mihitsy ny Fanirikisoa, natao tena tsara tato mihitsy io sariny io. Fa maninona zany atao IST nefa za tsy nanao affaire-na drogue, tsy nanao nininona. Lazay tena fa association malfaiteur ary namboa maty ianao. Io izy io amin'ny sisiny indrindra io ilay sapity a, de ity le Aladine. Avy mitory anahy aty fa vao maisa hitsikitsihako aty vao mitory aty satria ministre de la justice mihitsy no nanao an'ireo fa tsy za. Vao may hitsikitsihako aty. Déjà za efa niteny andefa ordonnance aho hijerena ny angalana ny impôt-ny. Any amin'ny impôt ny ahitana hoe olona mampidi-bola ohatr'iny izy aty andafy, calculena ny charge-ny aty, calculena charge-ny à Madagasikara. Pourtant izy navita trano milliard any à Madagasikara. Tsy saisissé tenisany le izy. Rehefa avy eo a miady tsika sy tena de za indray nanaovany rosy rasta vava ato fa hoe avy zay hitory, avy zay hitory. Za indray tsy matahotra tenisan'izany na tenisan'ny rehetrarehetra ireo raha mitambatra anahy a. Déjà aloha za aty andafy tsisy atahorako an'iza à Madagasikara. Mazava, protégé aty. Satria aty afaka miteny ohatran'izao, afaka s'exprimer amin'ny zavatra tsy mety ohatran'izao aty. Mazava, mazava amin'ny kala Fanirikisoa. Donc, sapito mila raha mafy be indrindra Fanirisoa, tonga de ataovy io, tonga de ataovy IST io efa any amindry any anarana io nomeko any daholo anarana io complet. Io de hoe mila torina, mila ino torina ino, hoe tsisy preuve, tsisy preuve inona. Olona tsy miasa tsy misasatra aty ve de manana train de vie mandeha à gauche à droite mahavita trano milliard. Efa niteneniko indreo omeo ordonnance ahafahako micoopérer a amin'ny prélevé bancaire any aty sy ny any amin'ny impôt avis d'imposition any na ahitana ny rehetrarehetra ohatrinona ny vola raisiny aty satria résident aty izy. Ireo a miarakaraka ny vazaha antitra de miteraka ny vazaha antitra de lasa mère d'un enfant français de lasa avy eo sarahana le vazaha antitra de mampiakatra bandy kely tanora ohatra anazy a de zay konkoa ny an'ity bandy ray ty ny renin-janany no manao any signature lasa izy a père un enfant français aussi a de ohatr'izay hatrany hatrany a ny fikany malagasy a côtière any a tsy côtière rehetra fa zay ny fika amin'ny malagasy côtière ao Nosy Belleville manambady vazaha antitra. Tiako hoeninareo ao amin'ny ambassade de France zany zavatra zany fa zany ny fikandreo ao Nosy Belleville reo am'le touriste tonga any de profitena tsy manao fiarovana, tsy manao nininona fa miterateraka fotsiny de avy eo a hoe mère un enfant français, père un enfant français ohatran'izany de avy eo izy a sarahany ny olona antitra iny na manao jombilo izy a de miaraka am'le jeune izy avy eo. Sy ny aleko mihitsy satria mauvaise. Mazava ve? Mazava? De rehefa avy eo mitango vola aty fotsiny, miasa saisonnière na manao chômage de avy eo lasa makany Madagasikara, manao fiainana, manao trano, manina tsy haiko hoe déclaré ve io trano ty any anany io ry le namboatingy ty e, namboatingy e. Anao volaniko zeny isapity e, enao est-ce que déclaré ny tranonao Anosy Be sa karakory déclaré aty andafy aty? Anao baka volana tamin'ny Facebook tato anao hoe ha tamin'ny page-ny Rosy tao anao volana fa ia izy io koa nefa nitoriko tandafy taty fa tsy nijirendreo hoe alaiva honondry afaka fitorinanao drako efa zeny aby de efa fivolananao izy efa tsy nijerendreo oi, tsy jerendreo fitorinana anao fôtony anao koa mitory efa ity preuve nakaty fa ministre de la Justice actuellement mihitsy ny kotrananao anareo jiaby renao zay. Jerinao baka foy, jerinao baka foy sapity tsy matakatra raha karaha jeriny i camaradinao araiky izy ty izy i be marivo foty iny koa baka karaha zay ny be marivo foty iny. Ataovo haiko baka identité anao be marivo, hitanao tsara nanalana nationalité amin'ny tananao igny. Anao manao mariage gris, anao andraiky vadinao io nataonao aody gasy reninao zegny. Ataovy haiko baka toriko any amin'ny préfecture misy anao any, anao koa haiko misy anao, toriko any anao aloha vadinao hitsamboamboara any fa zay izy io. Anao baka ay foty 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 eo tsika mahita foty zegny leran'ny avy Amerika any anao andihizako tsara bekiny anao ndraiky Vanessa Manongo mbaranao adina koa moa izy igny. Atsika koa tsy mirana e, misy fivolanana zay na koa ara mbola loloavina mandeha any an-tsena ozy izy fa ny omby rehefa andeha any an-tsena ka amidy efa vononany amin'ny abattoir aloha vao amidy, fa ny akoho mbola loloavina. Mazava ve zany ve moa hain'ny olona tsy mahatakatra ny saina karaha mafy ndriry Fanirikisoa? Ataovy IST io sapito io zao Anosy Belleville izy aingana fa tsy tahina ty indray no atao IST. Tahina nge tsy mipetraka Madagasikara e, c'est incroyable hein. Maninona za koa no atao IST? IST, interdiction de sortie du territoire, interdiction de sortie du territoire natao hoe IST. Za tsy any Madagasikara fa tia France sao de mba tsy tokony IST, sao de tokony interdit de rentrer de territoire malgache, sao de tokony zay. Ia izy io donc raha mafy de sambory io sy teny avoay Katimburger reo daholo ny anaran'izy rehetrarehetra ambesamezako anareo anarany satria na tsy nahatratra an'le i sapity tonga izy de nitsoaka nandeha taty andafy taty aty nga fitsoahana jiolahy sapity sy aladinina aty ny fitsoahana jiolahy mpanao trafic na drogue. Torotoroy any amin'ny gendarme any hoe zany any polisy fa tonga de hoentiko ty, hoentiko ty maka avocat fa tonga de hoentiko ty. Ministre de la Justice actuel avait publié celui-là, donc tu es impliqué là et ta photo est juste là, ok? Donc tsy avelako ty hatramin'ny farany tsy avelako ty hatramin'ny farany fa nendrasako tsara mihitsy aloha le korotana nareo sy rosy reny hoe avy ty ny adresiny, ty ny numéro téléphone ty zao ndana tory io zareo. Navelako nikole tsara aloha, navelako tsara aloha androany an'izay heniko fa any Anosy Belleville kala sapity malfaiteur ty de raha mafy be tena ary Fanirikisoa de ataovy IST izy. Le ministre ny Intérieur sa ministre ny Étrangère le nanao signature namena IST ao ito ny IST ako ty sao de verinareo amin'ny blague ary hafa zany mendreo kimason-dreo IST nefa za ty andafy io ny IST ako io nandefa mail de nalefandrareo io satria tiako fantatra hoe inona ny bloquena ny passeport de io ny IST ako ny bloquena ny passeport. C'est dingue hein? Passeport nefany droit fondamental ny passeport, droit fondamental amin'ny passeport. Avereno ny passeport ko de asory ty, ataovy main levée ty aingany. Io olona tsy manino tsy manina ty natao IST, olona manao trafic de drogue anaovany ty publicité ato, tsy ataony IST io. Ao Anosy Belleville izy oa haingakaingana, fa tsy anio konkoa nge Nosy Belleville e, tsy any Sapity Nosy Belleville a. Sao de mieritreritra hoe ah, tanànanay, tsisy gasy ny anaran'ity. Comorien avy any ty no nitsotsotsotso tao Madagasikara, teraka tao fotsiny, zanaka immigré ny anarany, ohatry tena mipetraka aty andafy any. Io zany Sapity zany raha tsy hainareo io Mama Matisy ny anarany io. Misy geste tsara mihitsy izy any Anosy Belleville. Karaha mafy Fanirikisoa de ataovy amoahany IST io vehivavy io, de ataovy averindry Melda, de averindry Katimburger. Mazava zay ihany nena, tsisy afa-tsy zay. Fa rehefa tsy havita ny asa indrindry a, de tu dégages, ale miala, fa tsy mahavita nininona, incompétente, tsisy nininona ndry. Satria nahoana? Nandry ihany ara de ndry ihany nanao antena ndry première grade, tsy nandia T1, T2, T3, fa tonga de nanala CEP, de mbola tsy afaka doto velona. Zay ny zavatra tiako resahana aminareo a. Io Sapity io, raha mafy izy de ataovy ataony IST io Anosy Be. De raha mafy izy a, de ataovy saisie le trano milliard ao, de vola vaiza ataovy alefany aty aminah ny ordonnance, fa karakaraiko, ataovy ataon'ny procureur aty aminah, fa karakaraiko, hijereko ny ressource-ny depuis nanorenana an'io, satria cousine an'le vadiny no mahafantatra ny zavatra rehetrarehetra amin'ny tantara zavatra aty aminah. Voilà, za tsy matahotra, moi za tsy matahotra an'iza n'iza, za tsy mavozo anareo renareo zay. Ataova odinareo, ataova ody silaminareo, ataova ody gasinareo, moi je m'en fiche complètement, tsisy raharahiko an'zegny koa. Za tsy matinareo karaha zegny, za tsisy andra avozo aodinareo. Verina eto indray aho amin'ny resaka Dayakofali manaraka, satria ato zany a manao resaka masosotay be zany izy hoe am'le publication hoe les langues commencent à se délier zao, zao les langues commencent à se délier, miracle aby ny archive ozy izy. Hainy tsara nanao an'izay tamin'ny Dayakofali a sy Siteny zao izy amin'ny lelakany Zizi any Dayakofali, bobota ny Dayakofali, satria nandray vola. Mila mametraka fialana ny minisitra voarohirohy amin'ny afera kolikoly raketa, ary mila samborina koa i Raissa izay mpanao rabatteur tsy mahalala azy ao Madagasikara ao, fa rehefa mbagoy maro ambadiky de fa mody fanina daholo. Bianco, ny PAC ary ny gouvernement koa complice raha tsy mandray andraikitra. E tena konko mila mialy tena rehefa tsy mahavita le namboa razana, fa tsy aty tena mitabataba ohatr'izao, de rehefa tonga ao tena de mameno paosy. Mila miala. Bravo aloha antina cousinany, bravo, merci beaucoup madame présidente sa madame la présidente sa madame la procureure sa tsy fantatro, fa merci beaucoup, satria itina cousinany io teo no memeko, satria nisy information azoko, de andoliako mihitsy ianao madame Tina rehefa hitako anaovako fifonana aminao, fa bravo zavatra ataonao a. Tena hoe tsy nanaiky amin'ny baiko ny Fanirikisoa ianao hoe andeha ataovy ty, ataovy ty, tonga de tsy nanaiky izy. Bravo madame Tina, cousine amin'ny Fanirikisoa izy io. Atao zany ny olona ilaintsika zany, tsy baikona ministre. Angara ministre tena de mila mibaikobaiko amin'ny magoy be de be ny olona baikobaikono io, fa tsy nahefa. Mazava amin'ny tena angamba izay. Tsy tian'olona ao io, tsy tian'ny mpitsara ao io, fa hoe ministre de ao aminazy ny fahefana, de mitady anao abus, tsy mahay natao hoe séparation de pouvoir, tsy mahay nininona. Za tsy nianatra droit indray mahay noho izy. Mazava tsara mihitsy ny ngambany. Ataovy aky le inona le nasaina ataoko iny. Ataovy ozy izy le haute cour de justice ozy izy miantso ana de mba niezaka zany jery tamin'ny internet c'est quoi l'haute cour de justice. Et j'ai de niezaka, j'ai lu, j'ai de niteneniko anazy ohatran'izao hoe de eny ozy izy ananao publication izy tam'izay mila esorina ny haute cour de justice ka ty haute cour de justice ty tsy hainy ny dikany tonga eo amin'io place io izy aiza le haute cour de justice tsy hainy ny dikany tsy hainy miappliquer an'le izy tsisy zavatra hainy e satria tsy nandeha petite section tsy nandeha moyenne section tsy nandeha maternelle fa tonga de nanala CP izy ihany nanao mahagaga anahy tonga de navoaka décret mihitsy le navoaka décret mihitsy le momba anazy hoe premier grade izy zany ministre premier grade tsy nandia fianarana tonga de premier grade zany de manaonao foana ohatran'io avy eo tia vola ohatran'io dondrona rariny ireo mpitsara eo raha tsisy anao ny asa tena satria dondrony tena noho zareo firy taona teo tena vao tonga avy exilé taty andafy taty de tonga de mitonatonana io gadra io 3 ans io koa rehefa didy de didy vao miala eo de manefa an'io sao de mieritreritra hoe mbola ministre raha miala eo tsy ministre ntsony tena tongava aty andafy aty raha mafy fa za very tena fa alika vavy tena aprisia tena isan'andro ato fantatro tena zao fa meme io indray le tahina kialadala io fa za nefa milliardaire e tsisy raharahiko an'io androany tena meme fa milliardaire tena misy fiafarany. Attention azo vola azo amin'ny makarakara mivoaka amin'ny kilodoka tsy asoa tena tsy asoa ny taranaky tena. Attention za vao avy nanao shopping volako madiodio vao avy nanao shopping hoentiko mandeha vacances any Amerika avy nanao an'ity Yves Rocher mividy vanity za asiako ny beauté-ako nividy crème solaire za mividy shampoing za ino ty tsy shampoing ty fa réparation voilà mividy serviette za satria rehefa manasa lohany an-tanin'olona de mila serviette voilà mividy akanjo za vidy akanjo za mbola solde zay manao zay mividy zavatra solde fa tsara attention hein. Voilà vidy akanjo za aiza konkoa ny akanjoko anankiray teo latsaka aiza izy teo vidy an'ity bougie ty za 10 € manitra be mividy short za Mango daholo jupe short ary nakaiza le ro nato vidy débardeur zaho ataoko ambonin'ity satria la mode zao tony aty andafy a short inona ty trois quarts de ty nataoko amboniny de vidy chemise za voilà trik trik trik. Moi je suis heureuse hein sao tena mieritreritra hoe nandray vola tany amin'ny Daya mille milliards tena ary tena manam-bola io tena manam-bola tena teneniko anareo hoe ty trano ty ngamba feno vola fa tena manam-bola izy aloha de tena manam-bola e mais elle est pas heureuse tsy ho sambatra izy zay za tena igeste mihitsy ka za manana karazana parfum ny kiraroko efa mandeha 120 paires ny kiraroko ato an-trano Vao avy nanary deux sacs de poubelle 50 litres akanjo aho zao satria tsy hitako nanaovana anazy de ariana tsy ariana moa zany fa atao any amin'le toerana misy anazy reny de mividy akanjo tsikelikely a manana akanjo mividy an'ity koa atao amin'ny Carole io Carole robe d'été koa ty hoentina any an'ino ty izy hoentina any Amerika raha tena anao any Amerika oh tsy manana passeport ry anina fa tonga any Amerika raha tena anao any Amerika e andana maka visa ao Madagasikara tsy mety tsony fa andana maka visa any anina moa le fakana visa mbola maka visa deux fois. Ny olona tsy mila maka visa fa tonga de izy ta fotsiny. Mazava? Zay nena, zay ny fiainako nena, la vie est belle nena ny fiainako. An? Ho an'ny vahoaka malagasy no anaovako an'ity zavatra ity. Iza le miteny an'le lokom-bolo? Ity le lokom-bolo ty. Ty. Rehefa hividy an'ity an, de le 7 7 ho anareo aty andafy aty izy. Ah, Kera Soin ny anarany an, de miaraka amin'ny oxydant an, 20 volume. De za ihany mandoko ny voloko. Tsy tiako kasihan'olona ny voloko satria fragile be ny lohako. Za koa coiffeuse. Tsy rehefa coupe ihany aho vao mankany amin'ny coiffure, mankany amin'ny salon coupe satria tsy vitako manao mi-couper anazy fa za ihany manao ny voloko de je suis belle comme ça. Tsy mandany volam-panjakana mankany any esthéticienne. Tena mahiravaka hatrany an-tampon-doha hatrany am-paladia ary tsy afaka e. Tsy afaka. Jereha tsy miravaka, tsy manao nininona nefa tena je me trouve belle quand même hein. Sa ahoana ozy izy nareo? Ty zao Zara ty akanjoko ty. Ty Zara ty akanjo satin keliko ty. Fa noho za le ngeza de lasa mifinjifinjy kely le izy sa mahatsara anahy ihany. Azonareo? Oui. Zay le izy zay. Io ndraiky aladala ty, ie ito ary kaladala, ito adala mihitsy ny ahy eto. Adala magoy atao tena fa alika vavy tena zany ampiasain-tena taty. Io ki ataovy Vanessa Manonga io, io zao ataovy Lanto Rakotomanga io ki masoan'ny tena. Tena ndray zany zao ary miaro an'i Lanto Rakotomanga satria sipan'i Daya samy mpirafy vavy tena isany. Tabataba taery tena aty nefa ny avy eo tsisy zavatra atao tena akory na kely arany. Mbola sahirana indray tena mandeha mitoritory any Andry Rajoelina manao dossier any Andry Rajoelina tsy mety misy anao ny olona. Zay, taovy ihany. Satria tsy anao ny olona satria mpandainga ka. Rehefa mpandainga nge de zany ny alehany e. Fa kahalana loatra nefa firenena ny tantanana de makahala olona ohatran'izany. La roue tourne nge. La roue tourne. Firenena ny tantanana ve de zany? Niezaka ihany aho nandrindra fihavanana fa ee. Vahoaka, le vahoaka koa tena mampalahelo anahy satria zareo indray no miady. Tsy hain zareo mihitsy ny ao ambadika ao. Ry Daya mbola ry Daya no manao mizara ny permis d'exploitation 1500. Io fangalarana zaza io ange tsy olona iray ry vahoaka malagasy e. 441 maso nareo mijery anahy. Moi je suis fière quand même. Merci beaucoup. Satria zao raha ohatra ka nizara permis d'exploitation 1500 izy a, fa ny olona tsirairay manana iny permis iny samy manao insorona ny tsirairay amin'le volamena. Azonareo? Tena grave le zavatra. Mampitandrina anareo aho zay. De ahoana moa izy no miseho miseriserina ery nefa Dayara no mizara an'le permis de truc de nefa izy a hitory an'i Daya izy ozy izy nareo ve? Daya hoe olona miara-ray fandriana aminazy de izy hitory an'i Daya. Mody hoe mampalahelo, marina fa tezitra nareo fa le fitsaram-bahoaka aloha zany tsy azo mihitsy, tsy azo atao mihitsy. Tena taty nampirisika hoe fitsaram-bahoaka, namboa maty tena. Tena tsy asiako fotony zany e. Na memeza tena ambadiky ny écran ao fotsiny ara moi je m'en fous. Tsisy raharahiako. Fa rehefa tsy asiako fotony aloha de eo amason'ireto olona 453 personnes reto de tsisy fotony zay. Mi-honorer anahy reo olo reo matoa tonga eo. Hein? Hafa le tamin'ny voalohany tena mamaly ny live-ko, mamaly ny live-ko, manao commentaire any amin'ny page ndrantel maraparany iny efa voaray daholo iny a, fa dossier mipetraka iny hoe za lazay tena fa bipolaire iny a, attention a, hay tena tsara lalàna aty andafy hoe mila mi-consulte zany bipolaire zany tsy tenitenenina ary certifié zany, tandremo a. Zany rehefa tsy mahay lalàna, miseho mahay lalàna fa tsy mahay nininona, mbola mila mamaky boky mijery boky. Za tsy mahay nininona ty indray mahay mba vu oui, fantatra tsara anie satria hoe ataovy le haute cour de justice ki tahina ataovy vidéo izy tsisy haiko akory le haute cour de justice de za ndray hono nataony manao an'ilay izy, ay izy ty tena tsisy aina hatramin'izao, tsisy aina. Hafa ny fiheverana ny haute cour de justice, zao ohatr'izao hoe hoa le haute cour de justice, ie ohatran'io mihitsy, tonga ao amin'ny place-ny izy a, zavatra afaka le haute cour de justice araka ny teniny, tsy nataony, tsy nataony, azonareo? Olona hoditra akondro alika maty tsy vaniny tena. I Michael manao ihany fa tena mihitsy ny tena hoditra akondro ny tena marina. Hoditra akondro hatramin-dry Gasikara feno tay, ry Siteny, ry Daya mody mandehandeha ery ny makamaka sary miaraka amin'i Michael ery, de amizay hoe malaza ohatran'izao. Ne ampifantariko anareo eto fa tsinontsinona amin'i Michael i colonel Michael iny Daya iny, ampifantariko anareo eto zay fa mody makamaka sary miaraka aminy eny fotsiny. Tsy midika koa zany hoe miaro amin'ny PRRM na inona. Misy miteny hoe fa angaha tsy atao vilam-bava indray ilay izy? Tsy ataoko intsony izy satria nahoana? Izy ary no tena mba miezaka mihaino anay. Mihaino anay izy satria henony daholo ny zavatra ataonay, miandry porofo izay. Miresaka amin'i Rajoelina, io indray fa foza orana, miresaka an'i Ravalomanana, tsy haiko intsony. Tsy maintsy resahana satria ex président na tiana na tsy tiana. Tsy maintsy resahana rehefa misy tsy mety fa esory ny lomorina. Esory ny lomorina fa tsy hoe hiresaka amin'i Mickaël dia hoe fa nga tsy nga ianao mivadika indray. Tsisy mivadika, loyauté zany tsy mivadika zany no atao hoe loyauté, ny loyauté-ako tsy hivadika za, tsy za mihitsy fa miresaka mi se communiquer za amin'ny zavatra tokony ho se communiquer-ko fa tsy hoe resaka Rajoelina ty iny fa forongony satria zay ny toe-tsaina gasy zany, tsy hiova mihitsy zany io firenena io satria zay foana, zay foana, tsy hiova, hifandramatra misy maty eo nareo mianakavy. Mba fantatranareo tsara mihitsy izany zavatra izany. Fantatrareo izany. Hifandramatra ao nareo mianakavy. Raha zay daholo. Raha zay foana foana. Na tianareo na tsy tianareo, ex président Rajoelina na tianareo na tsy tianareo. Mazava aminareo zay. Na inona tsy fitiavanareo anazy na inona. Tsy hainareo izay zavatra diplomatika any ambadika any. Fa nareo ny adala, dondrona. Na inona ataonareo koa na inona nareo nataonareo a, nareo tsy tia PRRM, efa izy aloha no eo. Ny zavatra atao dia mifankatiava. Fa sory fotsiny ireto minisitra dondrona mpanome hoditra akondro sy mpanao am-paosy ireto sy ireo mpanararaotra rehetra rehetra ireo. Esory ireo. Fa nareo mantsy a, tsy azoko ny zavatra ataonareo fa nareo hifandramatra misy maty ao nareo ny farany. Vao miteny kely ny anaran'ny PRRM dia lasa le commentaire. Fa nga nivadika ianao zany? Hein! Eh! Eh! Za ange tsy contre PRRM hatramin'ny voaloha e! Attention hein! Ligne de conduite ko Fanirisoa depuis le début hein! Attention! Fa nanao fanazavana tato aho. Raha vao reconduite eo io dia hopaiko nareo sy Mamy Tiana hoa. Dia nataoko ilay izy. Fa sao heverinareo fa miady amin'ny PRRM, za tsy miady amin'ny PRRM a! Za tsy miady amin'i Rajoelina a! Za tsy miady amin'i Ravalomanana, za tsy miady amin'i Hery Rajaonarimampianina a! Tsisy idirako. Ny idirako dia izao hoe, re manao magouille eo tonga dia ataoko. Mazava? Tsisy niniana. Miteny an'i Rajoelina mba hanana eh io fa lasa foza koa io hoy. Miteny izay tiany tenenina daholo. Miteny izay tiany tenenina daholo. Tamin'ny voalohany mihitsy aho efa niantso avia daholo ry mpomba ny Rajoelina rehetra satria hoe miala po Rajoelina noho ny hoe tsy mety natao. Nefa pire noho ilay zavatra atao ilay zavatra miseho rehefa avy eo. Anatin'ny 2 mois tonga dia villa dimy. Izy mihitsy mitatatata faty aty ka lalika vavy io. Ka za hanaiky an'izany. Zany ange tsisy idiran'i Mickaël ny zavatra niainako taty e. Fa izy miseho amin'ilay io ministra io no miseho amin'ilay mitondratondra anay sy mitaritarika anay taty. Mampirisirisika. Asao nareo mieritreritra. Za tena tsy niady tamin'i Mickaël na indray mandeha arany. Dia za koa tsy niady amin'i Andry Rajoelina satria ny zavatra ataony rehetra rehetra efa noteneniko teo Pigalle izany ny 11 octobre. 11 octobre ny tena izany sa 18 octobre, 18 octobre. Teo la Pigalle. Hoe raha hanala, raha heverina fa hanala zavatra mahasosotra isika an, nandray micro za tamin'izay, ndraso jereko izay vidéo izay fa any amin'ny namako any izay. Raha hanala olona mahasosotra isika hoy za tamin'le 18 octobre iny an, dia mila zavatra mahafinaritra zany tsika tonga eo fa tandremo a hoe hanao zavatra tsy mety a fa hiverina eto tsika higrevy hoa. Tsy za ko nitarika an'le izy zao ry Faniry kisoa namboa ratsy namboa razana ty. Ny fifankazahoanareo mpanongana any ambadika any tsisy fantatra anay, fa zay taritaritina ty atao escalier a exploitena. Ah, tsy nahazo place mihitsy na tonga ny ohatra zao le like. Za efa zatra miakanjo Mango ve, de aninona any Madagasikara akanjo sinory dondrona olona angalatra zay matoa mitady place? Za efa zatra manao akanjo tsara ohatran'izao, sady tony tonga de atonona anahy tsara mihitsy, fa tsy akanjona sinoa maimbo helika masiso reo avy eo. Ny kiraroko, za fa zatra manao kiraro luxe, manao kiraro San Marina, Minelli, a Cosmos, de tedavy tenisany any de hividy kiraro aiza eny Behoririka? Satria matoa Fanirikisoa mavidy zavatra marque, de mangalatra izy zay ka totalio ara ny karamany, mavita aller retour miaraka am'zany izy à France, à Paris, mbola mavita vidy lunette na 600 € izy, totalio ny karamany, mbola mavita mitondra zanany any a Disneyland izy, totalio ny karamany, manao shopping inona inona inona, totalio ny karamany. Mangalatra matoa mitady place, mazava. Fa zao par contre a, za eto anatreha eto akaikinareo foana. Ataovy hoe ministra ny Facebook a, re olona, ministra ny Facebook, ministra ny mponina Facebook a, fa za zany eto akaikinareo eto foana, eto akaikinareo eto foana. Za tsy hitsoka anareo zany a, eto foana. Be de be zavatra voarayako ato a, mitaraina ny vahoaka, de za hiara-hiasa am'izay mpitondra rehetrarehetra eo angatahako zay zavatra zay, satria le mpitondra, araka le teneniko foana hoe ny mpitondra foana no lasibatra, ny mpitondra foana ny raha ny ridra am'le abus de pouvoir ataon'le ao ambany fifehezany, le ao ambany fahefany. De za zay za mi zay nanomezako an'iny numéro iny, c'est pas pour rien hoe andeha ho ameko anareo eo numéro-ko zay. Le mahatonga ana miteny hoe zay manao kokoa na hoe mikôtikôty na manana, tonga de bloqueko any, fa za mila hoe ito ny preuve a, ito fitarainana, ito ny abus de truc a. Ny atao hoe tribunal a, de aina ho an'ny firenena. Raha vao tribunal ny maloto a, de potika ny firenena, tadidio zay. Rehefa ny tribunal misy hoe mametraka kely e, ah, tsy hanao an'io zay raha tsy ohatran'izao e, ah, potika izy zay, potika ny firenena, lazaiko anareo zany. De za fa tsy zatra zany tonga avy aty raha mafy be, za tsy tonga any. Ah, za vao tonga Ivato, de tonga de olona maloto kely be de be ve ny hitako, de marary ny foko. Le mpangataka etsy akaikinay etsy ary manao Nike tsara be, madio be eto, ary aho manetsetra ato anaty Facebook mahita an'ireny karazana zavatra be dia be ireny. Olombelona nge za e, za zafikely ny bebe anay sy dadabe anay ane za e, dadabe anay, dadany bebe anay ane nanao any anjely mpiambina nosy vavaka io e, dadabe any dadany bebe anay ny catéchisme atao taloha, de olona trano zay mahafantatra an'izay ny olo Ambohimanarina io fiangonana katolika anjely mpiambina Ambohimanarina io, dadany dadabe dadany bebe anay no catéchisme atao, ary izy mbola nanangana trano borikany io a, fa zozoro, fiangonana zozoro io taloha. De zanak'antitra ohatran'izany ve za, re olona? De tsy tsongonofotra ve za? De tsy harary, re olona? Ah, marary any tanindrazako a. Za marina hoe milamina ty an-tan'olona, intégré tsara, fa za marary hoe ataonareo ohatran'izao ny tanindrazako. Fanirikisoa a exploitena depuis 2022, 2025, avereny daholo, avereny daholo ny indemnité akony reraka rehetrarehetra nomboka 2022, 2025. Raha mafy tena aingana, ameo 5 milliards ako ariary aingana raha mafy, fa plus n'izay ny vola tena, plus n'izay. De am'izay manginy tahina, mbola tsy manginy tahina ka, tsy manginy tahina aloha fotsiny indemnité-ako rehetrarehetra rehetrarehetra, ny arerahako, ny fotoanako, na atsika na mangatsika ta rebrebe tena andro alina, andro maraina, maraina aprisia tena ohatran'izao tsotra dommage et intérêt, fa indemnité ny fiteniko anazy. Tsy hangataka vola koa, fa sao de manao hoe trafic d'influence na amoronana dossier, satria zay a capable an'izany tena mpamorona dossier. Tsy ampafiry vola teny zay 5 milliards d'ariary zay ameo ana anasoavako an'ny olona mantra Madagasikara. Tsy menatra akory ve tena hoe zany nanaova tena exploité tena taty, nametraka tena teo a, manao zay afaka atao anatin'ity Facebook ty eto, de tena tafipetraka eo, de tena indray manao IST ana, de mibloqué ny passeport ny namboa razany ty? Tsy menatra, tsy menatra, tsy menatra. Mba menatra fa vehivavy lehibe efa leo jafy ry anona. Jereo fotsiny tarehan-tena. Borabora ohatry ny inona amin'ny haratsiana sy amin'ny stress, stress-mbola. Ndreo dia mieritreritra hoe hijanona eo dia hoe hilatsaka candidature. Tonga dia dehors. Tsy mila mandray nininona amin'ny resaka fitantanana Madagasikara intsony rehefa vita io. Endrasana io na firy taona na firy taona na vita. Hay tena tsara narary sous sérum tany amin'ny hôpitaly, appel vidéo ny tonga dia miainga. Teneniko tsara, appel vidéo: "Ah, za aky io ah marary aty amin'ny hôpitaly." "Ay, azafady ary e, ay, azafady, bon rétablissement", c'est tout. Après tsy manontany olona, tsisy attention na kely ary, tsy manontany olona hoe nanahoana ndry, nananino ndry. Avy eo tonga baikobaiko indray. Alaheloko daholo reny. Raha mafy dia asivo ny indemnité-ako 5 milliards d'ariary haingakaingana. Zay ny takiko. Tsapa firy vola teny zany? Tsy villa ray akory ary zany. Ay, io adala e, ay, io tsy nahazo place e, io bipolaire e, io patati patata. Misy raison za matoa mijoro eto amin'ireto olona be dia be mimaso be dia be reto an. Tsy place fa noheverina hanao zavatra tena fa e, neverina hanao zavatra fa e. Normalement rapitso a an'izay ady tany rehetrarehetra, ady tany rehetrarehetra, satria io sy Lilson a de mpinamana be koa. Resaka tany any Mampikony any, misy tany tena ngeza be any Mampikony any. Io sy Lilson tena tonga de complice. Io natao hoe abus de pouvoir io. Tsy hainy io zany séparation de pouvoir zany, tsy hainy zany. Fa normalement a amory an'le olona ato anaty WhatsApp ka ato resaka ady tany, misy ady tany a Lanière a, misy ady tany patati patata a. Anao groupe zay a de manao vidéo hitanareo eto zay, miprévenir anareo eto zay rehetrarehetra hoe am'izao ny live a, de samy mitaraina eo daholo en'ny tompon'andraikitra, en'ny tompon'andraikitra izy, en'ny lavatsofonkala bulldozer miseho bulldozer vaky pneu. Rehefa tsy andray andraikitra ivy bulldozer vaky pneu, de mila heno PRRM manapa-kevitra an'izay PRRM, fa tsy mahavita anazy ministre de la Justice. Ho ataoko aminareo eto zay zavatra zay ho anareo mpanaraka anahy. Je m'en fous tsy tia anahy sy ny maninona ty izy manompanompa anahy. Moi, je m'en fous, tsy raharahako. Mazava. Partagenareo ny vidéo a, partagenareo foana zay zavatra ataoko, live ataoko, partagenareo ho hitan'ny Malagasy rehetrarehetra. Merci aminareo aloha, 125K au bout de 6 mois, 7 mois nahazo an'izay, satria créé tamin'ny mois de septembre 2025 ty page ty, de efa nahazo an'izay sahady a au bout de 7 mois, même pas un an. Saotra betsaka anareo abonné foana ny page, partageo, partageo a, fa tsika tsy maintsy mahita hoe Malagasy Madagasikara mandroso anareo ary ministerany fitsarana lavitry ny kolikoly, manao ny asany tsara ny Bianco, manao ny asany tsara ny PAC, manao asany tsara daholo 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 ny ao ministerany Justice. Zay ny zavatra tanjontsika, satria ny ain'ny firenena de ny justice, ny ain'ny firenena de ny fitsarana. Rehefa ny fitsarana no feno kolikoly loatra, za tsy miteny anareo hoe ho foana 100% kolikoly, fa au moins moins kolikoly hein. Reny Mina emporte 111 reny ary an'izao a, de efa miteny andry azy ary: "Mina, petra tsara de milamina." Miteny azay ato amina ato sarindry, fa raha mbola maheno amin'olona mitaraina amin'ny zavatra ataondry eo amin'io Mina Nina sa Mina porte 111 eo amin'ny tribunal io, de miteny azay fa voakako eto, alaiko baraka eto ndry. Mipetrandry tsara. Rehefa tsy ampy andry ny karamandry ama greffier ndry a, de va-t'en, allez, tu dégages. Fa ny olona tsy ame a budget en plus miala any an-trano, nefa olona efa sahirana taratasy ny takianao amindry. Tsisy budget en plus kia asandry io, karamany vahoaka io, karamanay mandoa, karamanay mandoa anareo. Rehefa tsy ampy anareo a, allez, démissionnava, tonga de allez, mandeha ho an'le juge miavonavona, juge des enfants a miavonavona. Comportement anareo, problème anareo ajanony any anatin'ny tranonareo any, aza hoentina any anatin'ny bureau. Raiso a ampilaminana ny olona avec. Bienveillance. Ohatranahy misy problème zanako ohatra tatrano, voaka an'io varavarana io, tsy maintsy manao bisou any zanako mba tsy andehanany iny colère-ko iny any amin'ny asako, manjary tsy belle journée za. Et moi, je suis comme ça et j'ai élevé mes enfants comme ça. Malahelo ny foko vao tsy manao ana hoe "Bisou maman, bonne journée maman" reo zanako reo après la dispute. De ohatran'izay konkoa nareo mpiasa rehetrarehetra, anatra ho anareo zay: rehefa misy problème ao an-trano, na amy vady na amy zanaka, na sorisorena amy trosa na ninininina, nareo milaza mivavaka be io, de mivava, ataovy bisou ny zanakareo mba tsy andehanan'le frustration anareo a makany toeram-piasana anareo. Mila mitsikitsiky. Tadidiko PRRM tamy voalohany vao tonga teo, de mba mila mitsikitsiky ozy izy nareo mpiasa na bureau reo. Tsy ataonareo le izy, tsy ataonareo le izy. Et surtout juge des enfants zany misy manan-danja be zany. Matoa ny olona tonga ao aminao, misy problème zanaka izy, misy problème tokantrano izy, hainao zany valeur na famille zany. Valeur na famille zany important dans le monde entier et surtout les enfants les plus importants. Fa tsy hoe ho avy eo aminao izy se plaindre izy, na hoe hiteny ny zavatra tokony problème izy, de avinavina sy kitakita. Non, mila enona ny olona satria zay ny asanao. Mino fa taminao nianatra an'le magistrat io an, na nianatra an'le droit io, mino fa nianatra anao momba ny accueil, momba ny relationnel, satria zany relation, momba ny communication, ahoana ny fomba sy communiquenao amin'ny olona azonao. Donc raha ohatra isy olona problème amy zanany any ka kitakita nataonao, na problème amy zafikeliny any, de aza atao izy, tsy sahaza anao zany le poste ma juge d'instruction anao na juge des enfants anao. Raha izay za zao tena nitombe an'izay juge des enfants zay ta, tena tsara fanahy za madama zany a. Ato amina ato ny anarany, juge Lanto zay angamba ny anarany. Tena hoe tellement, tena hoe je l'adore tena za a. Nanao zavatra tao amin'io fitsarana io kosa aloha, na misy olona fantatro be dia be ary ao, tsy nandeha tamin'ireo olona ireo a, fa za tonga de mandeha amin'ny fahamarinana. Hoentiko ny dossier-ako a, hoentiko ny dossier-ako, toutes mes dossiers là-dedans, miprésenter za. Fa misy iny hoe mihetsika mahery eo hoe ameo vola sy ny sisy e, fa tonga de ataoko manontany fa tsisy aloha, heureusement tsisy. Divorce-ako zany a, un mois zany de vita ny divorce-ako, satria za ako fetsy na mahafetsy anahy atao par intelligemment le zavatra. Nalan'le rangahy tao am'le tranon'le foyer conjugal-ako daholo ny entana rehetrarehetra, le ex mari-ako zany, de nampidiriny tao ny sipany, de nakako use enary tsary ty ry madama isany a, enary ty zavatra ty fa mahasoa anareo ty, ataoko vidéo manokany ty amin'ny manaraka. De natao ny constatation a, de tratra ny huissier tao izy, de vita. Migadra izy roa, migadra, gadraiko mihitsy ny ma gadraiko zay nanaraka ana hatramin'ny 2002 mahafantatra an'izay fa gadraiko. Tsisy intervention zany, tsisy nininona, fa nandeha procédure normale. Moi, j'aime bien ça, procédure normale. Fa zareo nandoa vola, de une semaine ou 2 semaines izy nytao nandoa vola, de Anosy Be va pourri hatramin'izay, kolikoly Anosy Be. Nandoa vola de mivoaka ny gadra. Fa za mila procédure normale avec preuve. Ka izay madama zay juge zay, tsy haiko izy na mbola ao na fa affecté a, fa tena elle est bien, elle est bien comme ça. Tena hoe mihaino anao izy, hitany daholo ny preuve-nao rehetrarehetra, ny sary, ny certificat médical, ny certificat médical ny zanako ny doran'le dadany tamin'ny courant a, ny rehetrarehetra hitany daholo. Tonga de non réconcilier, tsisy procédure ohatrany tsara. Ary raha juge ohatra anazy daholo ny juge rehetra, de minonareo ana a, fa tena mandeha ny fiainan'ny Malagasy, tsisy tsony ny fotsy lasa mainty na mainty lasa fotsy, tsisy tsony, tsisy tsony. Fa za miteny anareo a, fa mila ovaina ny tribunal raha mitsangana daholo ny olona rehetrarehetra. Mitsangana ny juge, mitsangana ny substitut, mitsangana ny procureur. Ty procureur Narindra ty aloha tena aloha, procureur Narindra, raha miala eo io, tsy hay tena nga mivavany any anaty vidéo any hoe nareo amin'ny fitsaranao zay mapetipety anareo any ataonareo, de misolelaka ozy izy eto. De rehefa misolelaka de hoaizy nareo rehefa hiala eo io ministre io? De zao mbola atao tena zao ihany koa. Tadidio, ry procureur Narindra, fa inona prisika anananao tena tato konkoa? De sao de ndray ameme anako sazy ao anatin'ny tribunal ao fetako ny tamaina le kialako gary ty ma procureur tena manko. Procureur, c'est ton métier, hein, attention, hein, fa ao ambany lalàna mazava nga matahotra anareo. Ny anahy valivaliako ny anahy rehefa ohatra ka za namaly an'le président tanosy be tany ahako tamy zako nitoritorin'olona tany, valivaliako tany, nefa le olona nanome vola anazy de efa diso fa izy le substitut avelao izy hiteny arovan'le substitut nareo, fa valio rehefa manao zavatra tsy mety reny, rehefa miketoketoky reny juge reny, afaka mamaly, vous avez le droit de répondre. Tsy ataotaonareo aty aminahy mihitsy ny adalanareo. Zavatra ataoko ato, lanceur d'alerte, de alerteko ato daholo foana nareo. Fa zay toraka voninkazo kely an'izay madame jugeko zay a, tsy fantatry ny anarany, tsy tadidiko ny anarany, fa tsara fanahy be zay olona mitombe an'izay olona zay. Tena minoana fa tena afa-po a izy nitondra ny dossier-ko jusqu'à amin'ny divorce-ko. Un mois de prononcé ny divorce-ko, un mois. Tena hitanao mihitsy hoe miasa le olona e, miasa, tsisy an'izany hoe renvoi, tsisy an'izany hoe inona, procédure normale, tsisy vola, tsisy nininona. Na gagana de zao lasa taty andafy a, de tsy voatohako hatramin'ny farany le procédure zany, satria reny rehefa prononcé de miandry un mois sao de mampiakatra appel le olona, le contre anao zany, le rain-janako io zany, de miandry an'iny. De rehefa tsy mampiakatra izy a, de misy zavatra be de be, étape be de be atao a, jusqu'à publier any amin'ny gazety Midi. Mbola ato amin'ny gazety ato amina ato ny gazety Midi ako misy amin'ny misy soratra hoe Rayana, Rayana, Rayana s'est divorcé Andrayana, Rayana, Rayana. Misy étape be de be hatrany amin'ny fanovana ny copie anao, copie anao, tsy le copie anao divorcé intsony, le marié intsony, copie anao, tsy le copie anao tamin'ny voateraky intsony, fa copie anao mentionné hoe c'est divorcé tamin'Andrayana, tamin'Andrayana, tamin'ny telle date, tamin'ny telle date, tamin'ny telle date. De ino no entinao any amin'ny administratif rehetrarehetra ataonao, fa sao koa badrahodro eo, satria aty andafy zany tena important be. Donc tsy mampiasa an'le copie naterahanao, tena hoe ny dadanao sy mamanao fotsiny sisa ny tutelle anao tao a, tsy intsony. Tsy mampiasa an'le copie ko hoe se marier avec Rayana Rana, tsy intsony, fa miova tanteraka ny copie anao. Be de be ny gasy eto andafy a Madagasikara misoratra any izy tsy divorcé any izy, misoratra izy aty. Za koa mbola nitsikitsika olona, dénoncé ko ato tena izy, mbola hitany tsara le ray, le anankiray mileladelaka an'le Lili iny, le Lili Tamatavy iny zay, fa reraka fa rahampitso indray ry ty a.